Baraingo hatrizay. Zao akia Hasina, hitan'ingahy aho moa izao ity efa teraka, nefa sady miandry ny valin'ny BEPC sy ny seconde. Ko le ty aho mba afaka dia vao na te hanohy. Dia inona no tian'ingahy ho hataoko amin'izay kay? Eo indrindra no holazaiko amin'ingahy. Fero ary ny resak'ingahy e! Kay lanja kely e! Mba tiako hapetraka aminareo akia fa iaho vao na hanohy ny fianarako. Aa, lehiny amin'ny lanja kely aloha dia tsy hisy olagna mihitsy e! Satria zana-drahavaviko i. Raisiko sahala amin'ny zanako naterako fa hiezaka aho handresy lahatra an-dRafredy vadiko mba hanekeny an'ity zaza ity. Fa nefa dia mampitandrina an'ingahy aho an! Tsy ataon'ingahy mahazatra mihitsy ny hiteraka indroa sa misy vady. Agnay izao ry niatoka an'ingahy tamin'ny fianarana. Amin'izay koa olona agnara-maso an'ingahy agnay dia tena tsy hita mihitsy fa te takao hita dia troka zaza ro hita. Magnala baraka amin'ny fiarahamonina sy ny ray aman-dreny anie izany e. Izao moa izao laiko ny lilahy nanagnan'ingahy an'ity zaza ity sa fanta-potsy sa fanta-tsa hoa ia. Fa ny ho raisina ahy ho adidy lanja kely fa tsy ataon'ingahy hanahiragna an'ingahy izay fa matokisa. Dia misaotra betsaka an'ingahy mialoha akia. Sao voavaliko izao soa ataonareo anahy izao. Ary sahy hagnindroa koa aho fa ataoko anasa ho anahy ty. Fa nefa izao kia, lehy mba mety. Hum. Aza ampahalalana ny lanja kia hoe aho ry reniny a, fa mba ataovy hoe ingahy. Rehiny aminahy aloha dia sa mba hilaza amin'ity zaza ity mihitsy ny hoe sa aho ro niteraka azy. Sady raha hafa ery hitany maraigna atoandro hariva fa dia io moa raha ny olo ro hampahalala ny zaza io hoe sa io ry reniko dia hasakasaka ny olo izay hanao an'izay koa. Fa dia efa namampitandrigna an'ingahy ihany aho a, fa fiarovako ny voninahitsa an'ingahy zao a, ro andraisako an'ity zaza ity a, sy ilazako amin'olo hoe aho ro niteraka azy. Ee kia, matokisa ingahy anaha. Sady le ko ny vadiko anie mety tsy mba hagneko koa le dia indroa migebogna ny toraka. Matokisa ho aho e. Dia matoky tokoa moa agnay. Sa misy mahay mamindra tahaky ny akoho akia rehefa sendra tova dia solafaka ihany. Eny e! Matoky aho fa tsy hanao zavatra hoatran'izay koa ingahy fa hagnabe an'i Lanja kely amin'izay zakan'ny aiko aho. Misy tafatafa sy dinidinika aminao aloha Rafred vadiko. Ah, iny aky izay raha Rahasina malala. Zaho i. Mm Hitanao moa izao i Harena niteraka ny lanja kely ity. Eh eh. Eko iho vao te hanohy fianarana. Nefa ty zaza ty izany mba niangaviany amintsika mivady hoe ho tezaintsika. Fa nga moa i dia magnategna ho tsy maintsy ho afaka? Le haraky ny filazany sy ny raha nataony tagny aloha dia tena azony antoka fa tena ho afaka BEPC seconde mihitsy. Mhm. Ah, ko igny moa vavako sao misy sira igny tokony izy hihinana azy ko. Fa dia tohizo ny resaka ho teo ho tenoana. Ee, dia aho moa izay tonga dia nandidy nanapaka satria ia moa i Harena, ko i aho. Sahala amin'ny fanagnanao anah ny fanagnanao ny Harena. Dia tahaka izay koa ity zaza ity. Hatolaka sika ia moa io? Sika koa mba managna ny hitezana an'ity fa tsy raha hoe dia olo sahiragna manao akory. Sady Harena tato amintsika ry Betroka dia managna zo sika ny hitaiza azy sady raha sika sady ro niatoky ny ny raha hitirahiny e. Marina mihitsy ny laiko isika ro hitaiza ny zaza. Ah, igny dia marina igny Hasina fa sika moa izay fa valo taogna izay nivadianantsika. Kanefa hatramin'izao vao natsaha mba misy zaza. Ka ity izany sahala amin'ny hoe eny e, sahala amin'ny hoe fagnomezan'Andriamanitra zany le zavatra. Satria zaza nitezaintsika ary sahia anie IRN e, fa fo taporaikana aminao ihany. Ary aho aza mieritreritra fa ty toe-pivelomantsika izay mba metimety ty an, ko raha manolaka zaza. Valo taogna fa ke izay de hatramin'izao vao nasa mahazo zaza ihany isika. Ko igny zany te isaorana anazy e. Fa raha sa zanak'eo moa fa raha zanatsika ihany fa de saotsanao koa nagnakasa an'izay resaka izay fa ny anahy aloha de tsy mba misy loha mandarandrana. Fa tena magneky 100% mihitsy aho hatramin'izao fa ho raisintsika ny zaza. Fa ny iany ro tena maipesa. Hoe. Aza ampahafantarina an'ity zaza ity mihitsy ny hoa ny maha hoe i ro reniny fa dia fatao ho ahy zany ro reniny lanja kely. Dia efa ho zanatsika roa zany? Ee, zay ah, mihitsy. Ka tena sa magnahy an'izay. Ary sa misy olana mihitsy zay leko kely vao mainka soa aza ko. Sady aho mieritreritra an'ity fanagnantsika ity, ia moa zao ro handova an'ity ia? Tena marina tokoa ny roa zay fa dia raha mahay raha tokoa moa Andriamanitra izao. Ah, tena mahay raha. Fa antsika roa amin'ity harena ity a, amin'ity fanagnantsika ity a, dia karazana ho kanakana mitety asa, ho very maina. Aia, sao very maina koa isika fa fa misy an'i Lanja kely. Eh, ko izay iny ny anaovako an'izay hoa, isaorana anazy fa isika manana an'i Lanja kely izany mba handova an'ity fanagnantsika ity lefa lefa raha hatrizay. Eh, eh. Dia misaotra anao roa aho Rafredy. Fa le sa nagneky eny agnao leko aho ro te handray an'ity amin'ny maha zanakavako azy a. Tsy afaky ny hanao akory aho. Fa ny agnao ro isaorako indrindra nagneky ny handraisana ny lanja kely. Ah, zava-misy tokony hisaorana izay fa raha igny tsy nariko igny teo igny ny hoe ia moa hiarenako ia agnao ia vao raika ihany tapo raika agnareo ka igny zava-misy isaorana fa de ary ny fahasoavana koa manamy agny amintsika satria eh libain rô pa zany managna kilonga zany ny antsika ty ny hiarena ro ma ro manamby fivelomana ro mety fa ny ny aina zaza tsy mba mety ho azy fa tsy mba misy tokony hisaorana ao zay. Aho roa dia faly misaotra anareo mivady noho ny fagnampianareo anahy tamin'ny fianarako. Nazahoako izao BEPC sy ny seconde izao. Dia faly tokoa aho satria na dia efa maty aza i baba sy neny dia mbola teo nareo mivady nagnampy anahy. Aho moa araky ny voalazako igny dia mba mikiry aho mba ho avy amin'ny ambonimbony kokoa. Ka dia izay ro nahatonga anahy nametraka ny lanja kely aminareo mivady koa dia misaotra anareo koa aho tamin'ny fandraisanareo azy. Igny moa tsy mba misy tsiary hafa. Fa angaha moa rasa oloko hafa fa zaza nitinaizanay tato ihany. Tsy ndraika fa hoe ny ray aman-dreny moa tsy hainy koa fa fa nihoatra. Iny sa mba ho taromintsika koa fa dia agnay ro zokibe toa raiko, zokibe toa reny ko nitaiza anao ko nahatafita anao ko izao anao zao na mikiry hihiakasana amin'ny ambony indrindra ako dia talahom-bavaka indro ro tolosay ho anao ny hoa miavia amin'ny ambony indrindra e arak'izay fa dia tsy ndraika koa fa anao koa vao nanana ny ny aina zaza koa ho ho anay agna mivady ka dia saotra anao e fa dia miavia amin'ny ambony indrindra ary dia agnay Solon-dray aman-dreninao va na eto a, afaka hizerizery sy hanohagna anao amin'izay ezaka sy kasainao hatao izay. Rafredy akia ro isaorantsika indrindra Harena satria le sa nagneky moa i amin'ny nandray an'i Lanja kely a, sa afaka nanao akory aho. Ko leko ny fianaran'ingahy zao le sa mety koa iny hiatoka an'ingahy de leko raha hanatanjo ingahy hoe hanatateraka fianarana hatramin'ny farany a, sa ho vitako zay. Fa ny devana mamehy pesany aho. Sao hiakasa ville ko ho tongatonga andrombon'olo fa dia tena mamehy pesa zay fa dia matokisa aloha ny amin'ny lanja kely e. Matokisa re agnareo mivady a! Fa sa apodiko fagnindroany koa izay. Sendra teo amin'ny adolescente moa aho, solavaka. Feno ny teniko aminareo mivady dia ny mba sa ilazanareo amin'ny lanja hoe sa agnareo mivady ro niteraka azy. Mba miangavy aminareo aho. Matokia ingahy lehiny amin'izay. Fa efa noraisinay mivady ity zaza ity. Ntso, ry lanja kely. Dia handao anao tokoa moa izao iaho ity. Dia hively eto amin'ny nenitoanao aho. Hay, diso tokoa aho. Reninao manko. Atao akory fa fitsinjovana ny ho avintsika aby izao. Finaritra agnao milalao an'ity nonours ity ka amin'ity nonours ity no ametrahako hafatra ho anao. Izy ity misy fermeture ary tsy mila sasana fa fafana fotsiny dia madio. Efa hainy hasina mamanao izany. Ntsô ry Lanjo ô! Tsafoako agnao zanako nefa atao akory moa? Inona tokoa moa ny vakin'ny taratasy hapetrako ho anao ity? Ho an'i Lanja kely. Miala tsiny aho raha mandray ity fanapahan-kevitra ity. Tsy sanatria mahafoy anao aho fa hitady izay mba ho avintsika mianaka. Hajao i Hasina fa izy no solon-dreninao. Nanoratra aho satria tsy fantako izay ho avy. Mbola baraingo e! Veloma zanako. Hoy Harena reninao tsy mahafoy anao ihany. Izay. Apetrako ato anatin'ny nonosa ity ry Lanja miaraka amin'ny sariko bevoka anao. Ahoana hoa Tojo? Manao akory ve mama? Dia mba manao akory soa ny fianaran'ialahy amin'izao koa raha varimbariana be manko ny fijereko anao. Mhm. Mandeha tsara ny fianarako ao ry mama. Mandeha tsara? Mhm. Agnao manko tato ho ato koa raha hitako dia tena variana mijery télé, manao jeu, manao ina. Ny fahitako amin'ny notiko Amin'ny fitsapam-pahaizana anay ry mama Eh. dia fantako ny hoe ah, tena hisondrotra kilasy aho. Eh, eh. Iaho moa zany dia samy mba vizaky ny magnanatra fa dia ataovy soa. Agnahono ro farany lilahy lehibe an-dakilasinareo matoa dia efa vaky feo. Ny vatako ry mama ro lehibe fa ny ny taongako vona kely. Eky samy mahalala an'izay ny mpijery aty ambadika. Fa dia ny halehibenao dia hitany hoa fa lehibe ilay aka miray mianatra aminay iny. Taovy soa sady mianara soa fa ny fianarana no tena lova tsara indrindra eto an-tany e. Matokisa anao ry mama fa tsy maintsy ho afaka aho. Ry Harena ô. Ahoana to? Avy vetivety ianao a. Rehefa nijery ireto notin'ny mpianatra amin'ny ankapobeny ireto aho, indrindra fa anareo noa raha tsy mahadiso mba tahian'ny lakilasy eh, nianaranao teo aloha no niakaranao aty izao. Tagny Ambohisoa aho ro nianatra ramose. Ay, Ambohisoa, mhm. Tena mamokatra be io Ambohisoa io izany a. Fa misy inona ramose? Aha, izay voalazako taminao izay. 19,5 ny moyenne anao ato. Fa hatramin'izay hatramin'izay nefa dia magnodidina ny 16 ny ambony indrindra amin'ny mpianatra mandalo eto aminay eto. Fa angaha dia ny moyenne-ko irery no ambony indrindra ato ramose? Voalazako aminao e. Fa hono hoa, inona no paikadinao no azahoanao naoty ambony be tahaka an'ity? Sa misy sakafo hohaninao manokana ve? Hum, tsy nisy n'inon'inona mihitsy ramose fa sakafo tsotsotra ihany no mba nohaninay. Fa ny fihainoana ny fanazavana no tena zava-dehibe tamiko ramose. Hum, malalaka kosa angamba ny fotoana hameregnanao lesona? Eny tompoko. Hum, ah, tohizo fa mahafinaritra. Eh, zay ihany, zay ihany no nitadiavako anao fa dia Mba mipirimpirina aloha e. Aza dia mirehareha an'izany amin'ny namana, zay. Ee, misaotra betsaka. Ahoana akia Rahasina? Eh roa. Manao akory moa zao mba fomba fitaizana ho an'i Lanja ato? Sa dia misy olana ve? Hum, re ny olana aloha dia sa misy mihitsy e. Tena zaza mora taizana raha i Lanja kely e. Fa izaho hoa hira Fred e. Ee. Isika izany dia hionona amin'ity zaza ity fa sa mba hanana ny isika manokana, hanoro hikarakara tegna ka. Iny aloha dia resaka marina tokoa, kanefa inona moa izany ro azontsika atao? Aa! Na ho amin'ny dokotera sika, na ho amin'ny mpagnosa sika. Ny vola anie misy Rafred e. Igny aloha dia ny marina fa antsika tokoa dia tokony hikarakara vatagna fa tsa hihionona madiny amin'ity zaza raiky ity. Ka antsika mila mba mila tara- taranaka e. Handova antsika sady mba ho rairaisintsika ilay rehefa hatrizay. Antsika indray sao hiarisa vato hilalo ela eto. Sika roa moa rô dia faly tolosa dia samy mba misy fikarakarana koa natao. Mety an'izao ny fitaizako an'i Lanja ro hampanananaka anahy e. Ah, tena marina aloha izay fa ny lekeo aloha i Lanja dia tokony hikarakara vatagna ihany isika, hamonjy mpisabo. Fa asa na hoe hamonjy gasy na hamonjy dokotera izay fanapahan-kevitra antsika dia mety aby. Izay moa ro ro nahatonga antsika roa sambany zaza satria antsika roa hiarena fa lehibe igny ro nitaizana. Ko mety hitondra zaza ho antsika mihitsy ny fisian'i Lanja. Tena hampanandanja ny tokantragnontsika roa sy ny fanagnantsika mihitsy ity zaza ity. Ah, dia samy mba atao lava koa ny eritreritra raha ny fa dia aleo aloha zany mikarakara vatagna tsika. Mba sy hay mba mahazo taranaka tsika leko raha leko raha mba raika hagnampy an'ny an'ny lanja. Eh, sady lanja koa mba mila namana fa sady ho irery no toka maso ato. Ko izay mihitsy manko. Le azoko soa zany igny resan-dramose igny dia aho ro voalohany an-dakilasy. Nefa ny vakansy ty efa ho avy. Hody aho, tsy tiako ny hahita ny lanja ao. Tsy hody aho, ha, aleoko hitady karama ka. Sady mba misy hagnapeko ny vola alefandreo hiatohako ny fianarako. Dia efa matoky aho izany fa tsy maintsy hifindra e! Ary tsy hifidy asa aho na ho mpanasa lamba aza, mba tsy hifaneraserako amin'ny lanja. Eh, avy ty ny vakansy ry Harena. Eh, ka agnivenagna no mikasa handeha hody agny ambanivohitra? Hmm, sa hitako rô ramose ny tokony hodiako agny ambala agny. Fa nahoana e? Sy ray aman-dreniko sy inoko hivatagnako agny. Ah, fa ia ny ray aman-dreninao? Efa maty. Hay ve? De ho aia aho zany amin'ity vakansy ity? Hmm, de aleoko ihany mipetraka eto an-drenivohitra eto. Lako hitady karama sy mba hitako agny e. Ha, de karama ina moa no ho hitanao amin'ity andro vakansy fohy kely ity? Hmm, sy misy ndraiky ilay kisasa lamba agny de ataoko ramose. Sitrana hay moa ko mba misy hagnampiako ny fianarako io. Mhm, marina izany. Ka tena tsy vonona ny hody mihitsy izany ianao e? Hmm, tena sa vonona aho ramose. Na aza mitady karama izany ry Harena fa ity misy vola kely a. Sa tsy mazoto mivarotra ianao? Tena mazoto aho ramose raha mba misy fanampiana omenao ana. Ka iny ka, fa averinao ny renim-bolako rehefa avy ny fidirana. E e roa samagnafa dia misaotra betsaka anao. Zay zany e, de mahereza amin'ny atao e. E misaotra betsaka. Isaorana aloha ramose fa Mba nagnome vola anah mba nivarotako. Zao ty tena mandeha mihitsy ny varsako. Haa! Hay tokoa moa anniversaire an'i Lanja tokoa androany. Ina re ro hataoko e? Hum, tsy maintsy hividy kilalao ho an'azy aho androany, hampitondraiko an'i chauffeur midiny agny ambala. Dia ina angaha izany ro mba kilalao hovidiako ho an'azy e? Asa mahasahy mividy akanjo sy kapa ho an'azy satria tsy fantako izay fitombony agny. Aleo kilalao ihany ro alefako ka. aloha Rafred misy colis nalefan'i Harena nampitondran'ny chauffeur ty. Aia. Kay ty e. Raha tao moa ahitana ny agnatiny ao. Ha, kilalao roa. Eh, nareo. Kina koa zany ny dikan'ity gâteau ty. De tsy mba fantatsa aloha fa misy taratasy iny ko vakio taratasy io. Tasy tokoa roa vakina. Mamangy anareo telo mianaka aho, Harena. Androany ny asingeregnan'ny taogna naterahanao ry Lanja. Ka ity misy kilalao sy mofomamy hiarahanareo telo mianaka mihinana migoka ny mamy. Ha. Dia veloma Harena tsy manadino anareo. Kay tokoa moa izany fa anniversaire ny lanja tokoa ka izany e. Ehe ny roa sika dia samy nahatsiaro. Ah, fa roa taogna izany na zaza e. Ehe ny roa. Ah, tena mikororisa tokoa roa ny taogna zao. Sika koa dia samy nahatsiaro. Ehe roa. Hmm. Dia arabaina izany ianao ry lanja e. Ah, dia efa izay moa dia efa arahaba antsika aby moa. Ary isaorana ny harena koa tsy nagnadiniko fa nahatadidy. Fa ny zao tokoa ndro ny raha mahazendana Rafred. Mhm. Inona izany ro atony sao dieny aty amin'izao vacances izao? Ilay kia koa no mba sairika an'io raha raha hasina. Sady vola tahihy aby izany ro nahitany an'ireto kilalao lafo vidy any ro ty. Eny fa na dia ity mofomamy ity aza. Mahazendana aloha fa dia efa fantatsa ny tena marina amin'ity. Fa ny ny ahy moa izany dia tsy mba alefako lavitra koa ny eritreritra fa raha sampela-tagnantsika koa i ko izy ataony eny vatany ny ny hahasoa ny fiainany sy ny sy ny hoaviny. Ko inona koa moa ro hampivaky loha antsika amin'izay? Eh, eh, ndao kay tagny hatoro an'ireto raha reto ka. Ah, kay tagny vetivety ery, hatoro anazy io. Ina re ro hataoko amin'ity volan-dramose ity e? Nefa izy aho vao nasaha mitaky, ny raha banga, ny agnambala koa vao nasaha mba nandefa hatramin'izao. Dia sa fantako mihitsy anie izao izay hataoko. Efa telo volana izao no nidirana, nefa izy vao nasaha mitaky. Mba misy zavatra tiako hanontaniana anao ry Harena ô. Fa akory kay izay ramose? Eh, telo volana izay no nidiavintsika tamin'ity taom-pianarana ity. Tsy nampoiziko ho naoty ambony be anao tamin'ny faran'ny taona nifindranao tato amin'ny classe de première igny no fiainganao amin'izao voalohany izao e. Latsaka be ny naotinao ary ato am-pianarana anao hitako ohatran'ny varimbariana hafahafa. Fa misy inona no manao tahaka an'io anao e? Misy olana ve gnao io e? Hum, tsa mba misy olana aloha aho ramose. Ka inona no tsy mampifatoka anao amin'ny fianarana ina? Hum, ny fiainako amin'ny maha kamboty anahy. Efa ampy izany ny fitaovam-pianaranao? Hum, mbola samba ampy roa. Ko na ny renivolanao aza tsy sahako ny mpangana firy. Ah, nisy banga izany ny vola nomeko anao iny hampiasainao iny? Eh eh. Eh, izao ry Harena, avelao hipetraka aminao izay vola izay mba hagnala izao fahasahirananao izao. Fa ny ahy kosa dia ataoko aminao hoe milofosa ny fianarana, vao telo volana izay no lasa, mbola misy hagnarenanao an'izay. Hmm, dia misaotra betsaka anao roa ramose. Hiezaka aho e, tena hiezaka amin'izay aho. Aa, izay ihany moa no nanontaniako anao. Raha mba fantatrao mantsy ramose fa tena mitamberina ato am-poko ny alaheloko ny zanako. Asa na misy ina amin'ireo telo mianaka iny no sa nisy koa ny fanampiana anà. Sa sagnatria ve marary? Salama ramose ô. Ah, ahoana madama ô? Salama tompoko. Vaovaontsika agny? Ah, sa misy fa hono hoa ramose. Eny tompoko. Mampalahelo be mihitsy. Asa na mpianatra anao kiala vavy magnofa tragno ambadika anay ao zay. Mhm. Fa manao akory? Tena kotabain'ny tompon-tragno mihitsy atao hoa sa mahefa hofa-tragno zao hoe. Mhm. Fotsifotsy, somary lavalava kelikely zay, malama volo. Tsy de be teny loatsy e. Mino aho fa tena mpianatra ao aminao ao zay ka. Ka tsy fantatrao ny agnarany? Ah, tena tsy fantako mihitsy aloha ny agnarany fa de tena mampalahelo san'andro san'andro. Vao te mirava ry kalakely igny de efa wawawawawawa ny tompon-tragno. De mampalahelo mihitsy aloha e. Mhm. Zay ary zany. Wawawa ny tompon-tragno. De mampalahelo mihitsy aloha e. Mhm. Zay ary zany. Sao de harena ary zany e. Eny e, misaotra anao madama. Ao fa agnontaniako madinidinika ireo mpianatra ireo izany e. E, e, mba somary agnontanitaneo ihany fa de mampalahelo aloha izany momba anazy e. Misaotra betsaka madama ô. Ie, tsisy fisaorana ramose eny ary mazotoa aby a. Io, mety ho hiarena marina izao satria Io no hitako hoe varimbariana ao an-dakilasy. Hay manana olana zany ikala kely iny no tsy lazainy. Tena nitoe-zaza tokoa Rafredy a! Tena Mahafinaritra. Tena nahomby aloha ny fikarakarana nataontsika e. Zay moa roa sika dia saika hitonatonana ny petra-posiny. Hmm, tena saika ratsy. Fa sikinany mba nihetsika ihany antsika nikarakara vatagna fa le tsy izay a, dia tena tsa tsa nahitany raha mihitsy fa sikinany angamba mba bevoka. Ee, fa ny zao hoa ry Fred. Ee. Sa tokony efa hikarakara ny raha hidiran'ny lanja an-dakilasy ve isika? Tokony efa hiditra amin'ny préscolaire ny ity. Eh, eh, iny eo ihany fa ny ny tena lehibe aloha izao dia fiandrazana an'ity kibonao ity ko. Ny an'ny lanja leko raha vona tsy hiditra amin'ny taogno ity a. Angamba ny saolana fa leko raha mihery taogno agny fa ny fandraisantsika an'ity vahintsika vahiny kelitsika ity izao no tena zava-dehibe mihitsy. Raha vao mba sambany misy tamin'ny aisika rony. Tena izay mihitsy sady tsy mba ataoko ambanin-draha mihitsy fa raha niboaka tamin'ny aiko ity vrô ro haiko tena ho raisiko am-pitiavana sy handaniako ny fari-panagnako mihitsy ny fandraisana an'ity vahiny kely sika ity. Ka izay manko izany ro itarognako ny lanjany hoe ny laisa ho masadroa fa sy raika atrehina ro atrehina ka ny fandraisana ny vahiny ity izao no tena zava-dehibe aloha sady matoa hiarena sa mandalo aty koa sa mandeha aty koa fa mahavelon-tegnany izany. Ka izay hiatoka ny zanany io ve? Asa moa fa aty moa takona ko ta agny sa sinjo. Lasa fantatsika zy raha manjo azy agny fa ny eny e. Aleo aloha zany asa ampianariny lanja zany de amin'ny taogna miditsy iry vao hampidirina. Zay mihitsy manko fa ny lay ho aza ho masadroa. Ka tsika sa tia handray vahiny ve ro hampiditra azy hianatra sa ko aia raha hahatakarana an'izay aby. Ary tsoriko androko anie hasiny eo fa vahiny vao nasamba nisy teto ambony tany anie teo agnaty troko androky ato ty. K'inona izany ry tianao? Lahy moa vavy? Azy avy eo ifaliana na vavy na lahy dia tiako avokoa. Hay, nahoana angaha aho? Ah, faly aho marina. Ah, ndeha aloha aho hipetraka ka. Hay, manao ino eto kinga? Ah, ohatran'ny fanina re aho madama. Fanina? Mm. Nga ingahy io tsy nisakafo tamin'ny maraina? Mm. Andao re andeha hiaraka aminà. Sady ina marina moa no tena problème an'ingahy ty ina? Mm. Tsy mba lalan-drano izao hono izao. Ako fanilamina ve ny hofantragn'ingahy? Hmm. Ary mba eo ny ray aman-drenin'ingahy ty? Tsa misy ro. Kamboty aho io. Kay, ndao, ndao tantanako ingahy. Ndao aminahy. Ndao Ao mandiana moramora nge migetraka. Eh eh. Hay, soa ihany fa vao nanisy dite tagnaty thermos ato. Tiako isotroa dite mafana ity dia io misy tapa-mofo hano. Mm. Akoho hono hoa akia. Raha firy volagna ny hofantrano ingahy zao ry sa vita? Ray volagna. Hofantrano ray volagna vao roba dia hanao taovana kilonga tahaka an'io. Koa mba olo dia mba samy miaigna sakoa ka. Andrazo fa homeko vola ingahy. Ohatrino moa aloha izany ny hofantrano? 2100. Andrazo fa homeko 2100 ingahy dia aloavy agny ny hofantrano hono fa dia mampalahelo mihitsy miheno ny tabatabanareo ao isan'andro isan'andro. Akoho misy vary atoko moa izany amin'ingahy ao? Hum. Sotroa malaky moa i dite fa hamasa vary dimy kapoaka ho ferin'ingahy mba misy ampiasan'ingahy. Hmm, dia misaotra betsaka rô madama. Efa haza aby zao ty ny bodofotsy, ny termosy, ny pot sy ny sisa aby manontolo e. Eh, complet aby moa zay zay. Eh eh. Ha! Koa raha misy akanjo soa ho an'ny lanja ro iry hekana. Sady fa na misy ambim-bola ny ty. Ah, avilao agny zao raha ty aloha fa ity hetrahintsika ty aloha randriana. Inona lanjalanja zay nataoko raha mitafy. Irasa milaingilaingy anie agny hekana io raha mitafy. Mba zarantsika tokana igny fa rô ra Fred de anaovanao raha tahaka izao. Aha, samy manao raha agnana fa raha samy milaingilaingy fa avila vanavilao agny aloha io. Hmm. De samba fantatsy koa ro ty raha ataonao ty ka. Ah, ka vola tokony hanaovantsika raha hafa mba rô bako ha hampidirinareo amin'ny raha tsy tokony ho izao. Io le mahavery programme. Ary lazaiko soa aminao fa samba takaloko an'io zazatroko anao io mihitsy anie ilanjalanjanao io. Ina soa ho roa? Eh. Ah, mba moramora ro ivavanao zao fa samba seroanao angaha fa ny fisian'ny lanja ro nahatonga ny ho atro ho atao trokako koa. Fikarakarantsika vatagna no nahatonga ny ho taoko. Anao raha ty roso tato fa maha resaka ato. Ao ve ramose ô? Ay, mandroso ke harena? Mm Mandroso. Inona ny azo atao ramose a? Ay, ah, tokony mba vorindry kely ny lambako reto mba sasao e. Tena sahiragna akia aho hatramin'ny nahafaty ny vadiko zay ry harena. Hmm, na kia hono reo dia mahatsapa malahelo anao koa. Fa sahidy e. Ka atao akory ary, lahats'Andriamanitra izao. Fa hono aho ry harena, efa eo ihany tsika. Satria efa efa herintaona izay nahafatesan'ny vadiko. Ka mety aminao ve raha ohatra ka agnao no mba hisolo toerana azy e? An? Izay hoa. Agnao no hasolo toerako ny Ny vadiko efa nihoatsa iny. Dia tsy manahirana anao ve izay ramose? Ngamba ataoko tsy hanahirana ry harena fa agnao no asa. Fa ny fikasako anie dia tena atao malakilaky mihitsy ny raharahantsika e, ny fangatahana anao izany. Dia tsy mba misy olo ahafahana miseho mihitsy ve agny aminareo egny izany? Satria sarotra ny hipetrahana ao aty aminahy aty nefa tsy ho vita fomba izany. Misy ihany agny. Misy? Zokiko zay. Ahay. Agnambala aminareo? Mm. Ao ary fa tsy magnahy zany fa de eh, hiomankomagna tsika. Fa zao e, ho hitantsika miandalagna egny ihany igny fa ndana vorio reto lamba reto de ndana sasao e. Eh, roso ery aho. Ah, de tena mampalahelo anahy tokoa ramose. F'izy de tena nandray anahy tamin'ny fony. Kinanjo moa maty tampoka iny ny vadiny. Dia tena hum, sarotra aminahy ny handany faniriany e. Hum, efa lehibe sahady mahazo sy lanja. Sahala amin'ny dia mpianadahy iray tampo. Tera-baina akia nahaorigna tokantragno nareo ramose a. Eny re madama, misaotra indrindra. Dia mahafanà tokantragno e. Aha, kay raha mariny hody kay raha lanjako. Dia nalaky lehibe akia zanakareo ty ka. Ah, anareo moa ki ela ry satatiko dia mahita ny fitomboany fa gnahy mitaiza azy eto tsy mba mahita an'izao mihitsy. Zany dia tena mitovitovy mahitsy i mianadahy. Ina ary ny resak'i Rafred teo hoe mariny hody i Lanja? Inona ro no mampagnerignерigny an-dramose ko raha misy ko mba mikihikihigny agnao? Aa, tsy misy hoe ina fa. Ke magniry reto zanakareo mpianadahy reto ke! Ao fa vao hanagna tahaka eo isika ramose a! Ao koa i Harena sady be sangisangy tahaka an'ity moa. Andao tsika hisakafo efa vonona ny sakafo. Tena tokony hovidianana akanjo mihitsy ny rohy lanja fa tena manara ny rohy i. Mahazo nefa ity manana akanjo betsaka be mihitsy ny mafana. Sa hoy ny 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 an'i Mahazo ro omena anazy? Ahahahaha tena tsy mba mety atao mihitsy zay rapel ty. Ahero hisy raha tahaka an'izay. Lehilahy sy apel anie e. Tsy ary mba fanao mihitsy zay hifandimby akanjo zany tena za. Ahero hisy raha tahaka an'izay e. Sady ny raha tsapako aminao hoa Rafred dia izao. Hatramin'ny tirahako an'i Mahazo aho, tena tsy manisy lanjany aminao koa i Lanja. Asa na raha inona ro nagnaheo anao. Eko avy fa nahazo ko. Ka io zaza io anie zaza nifanekesika no nipitrahana io ato fa tsy hoe raha sitrapoko aho irery e. Agnao te ho very vaky-tratra ve? Zanaky ny rahavaviko dia midika izay fa zanako ihany fa troka sy hombo ro samy toerany aminahy. Ka izaho aloha hihazona, ny ahy aloha izany dia tsy maintsy asongadiko ny ahy ny maha lahy tokana anazy io. Ary isaorako azy Zagnahary kay raha lehilahy ry nomeny. I Lanja ah, i- sa zanakao tahiano. Ary io aza, le vavy io ny fotoana raha tsy hitoasa eto no ho avy ny tompony halaka azy. Ia izany ry tompony eritreretinao haka azy? Ka ny vadiny. Heverinao raha ho salamo fanjaizaka i? Zaza classe de troisième ve dia efa ho santarina ao amin'ny resaka vady koa ra Fred? Ka tsy maintsy ho izay ry lalagna. Fred? Ka tsy maintsy ho izay ry lalagna ko. Aa. Lalagna ny fiaikiny izay. Amin'ny maha fon-dreny anahy aloha dia tena tsy mba haneky an'izao raha taroninao izao aho fa tsy maintsy ataoko izay itoviasan'ny zaza io amin'ny mahazo. Tsy maintsy mahazo tahaka azy koa. Ka na inon'inona izany fomba filazanao Raphaël ty dia izaho a. Ny naingo dia tsy maintsy asongadiko. Rahalahy tokana anie. Sa anagnako firy? Ina ry zao tsy agnalan-dreniny an'igny? Toko rehefa manambady mpampianatra. Ko raha nifaneky isika Rafred no nandray an'i Lanja, sahy tozotozy amin-dreniny koa io. Fa ny ahy dia izay tarogna nataoko taminao izay hoe zanakavako tsy maintsy ho zanako. Ary Lanja ve tsy hianatra e? Hmm. Tsy hianatra ve gnao io? Hmm. Hery mba raha mahagaga, fa inona izany no tsy hiomagnanao moa tsy hianatra? Hmm, tsy mba hianatra ilay ka mahazo a. Inona izany mahazo anao ty ina? Hmm, vizaka ilay ka, ilay ka. Be loatra ny raha ataoko an-dragno ato, tena mahatsiaro reraka mihitsy aho e. Orlanja, zao dia taonao raha kitoatoa ry fianarana zao e. Ah, dia tena fantako ilay ka ny lanjan'ny fianarana feny. Aia vileka, vao maraigna vao mifira tegna fa mifoha manao kafe, masaka rano, finoana aby ilay bidon firy aby ty. Ina tsy atao vao mipody mianatra koa tegna mitoandro a, vao sahala amin'izay ihany koa, tena reraka ilay ka. Ary zao i mahazo a. Hmm? Tena tsapako leka fa tena misy fitaizana mitagnila an-dragno ato a. Aia filekako, eo ny tao raha, leky ny fitafiana, ny an'ialahy a, firy dia tena firy mihitsy ny fitafian'ilahy. Ny anahy mba jereo, raha raika aty mady, ny ferina miditra ato a, zay koa ry ferina mienga. Tena sa managna, ny andro moragna, Ty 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 ihany koa ro anaovana ferina matory ko ferina mianatra tena mahatsiaro aho fa tena misy fitaizana fanavakavahana mihitsy an-dragno ato. Eh, ah, mahereza, aza kivy amin'izany ianao. Ny fianarana no ataovy soa ary ilofozo. Fa izay miezaka ihany anie no ambininy e. Tena sa fantako le ka. Fa tena hitako fa tena koa raha samba mpiray tampo mihitsy isika ilay ny fahitako ny fitazain'i Baba sy Neny antsika ato ity. Tena marina. Fa angaha vao niasa hianatra anareo io? Ah, vao miandry ny lanjany aho io. Ah, ka mandehana lahy mianatra. Avelao iny ka mivavinareo io. Hum, zaho moa ka mivavy koa hoy aho. Neny a! Eky. Miala tsiny aho le velom-panontaniana aminao. Iary ro tena mahatsapa fa koa raha misy fitaizana kilabao mihitsy ny ato. Tena tsapako fa tena hafa mihitsy ny fitondranareo anah ato indrindra moa fa i Baba. Amin'izay aho a, doto asa. Sanandro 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 samy misy mba fetrany izao fa dia asa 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 ihany. Leky ny fitafiako ty irery mba anagnako, ty ry feriko mianatra, ty ry feriko matory, ty ry feriko miaigna ia. Hmm, ina marina ry tena anton'ity neny? Sa misy antony manao akory akia na lanja? Fa hitan'ny gahy moa agnay amin-drainareo ela be vao nanagnanaka. Dia mety sa mahay mitaiza i. I koa moa fony lahilahy teo, sa mba mahalala an'izao fangovana apela izao. Hitanao izao i Mahazo a, lehilahy tahaka anazy igny dia hainy soa ny ma magnaingo anazy. Fa gnao moa apelako dia sarotra ho anazy izay. Ah, dia tokony hagnao mihitsy izany, tokony hikarakara anahy ilay izay. Koa aho moa keo na apela-tagnam-bady, fa na iry mifehy anahy, tsy hitako ny hataoko. Hmm, tena hafahafa rô ty ka. Mahereza hoa ingahy fa tsy mba misy raha manao akory. Fianarana reo ataovy soa. Ina koa zao na gonongonona reo mianaka ato zao? Hay, gonongonona nao nina roa agnay. Ako raha raiko ny tapatapaka zao ma ina soa? Hay, ze fandrinesanao azy zay ka manao akory. Ka tena hatreto aho zany de miangavy anao. Miangavy anao aho aza. Lazao amin'ny zaza io ny tena marina. Marina marina inona ary ho lazaiko anazy? Ah, ka tena marina lazao azy. Tsy mba misy marina ho lazaiko anazy eo eo ry Fred ah. Inona ary izao marina izao e? Tena misy baraingo mihitsy ity fiainako ity. Hmm, hafahafa izao ka. Ao ry neny a, mba miangavy anao roy aho mba lazao anahy izao tena marina izao. Aza dia pizaliana roy aho e. Tsy misy raha mahatahotra anao zanako fa andragnoko ato agnao. Lefa na misy azoko atao aminao dia tena hanao aho fa tsa mba misy marina ho lazaiko anao izao mihitsy fa fianarana ry foso, ataovy izay hahatafita amin'ny fianarana. Lazao aminahy ny marina baba, aza avelanao hisy baraingo ny fiaignako. Aa, tsy mba fantako izay fa dia Anontaniao an-drainareo. Tena hafahafa mihitsy ny fiainako tanatin'ny herinandro ity. Tena misy raha mandenindenya anahy mihitsy. Sao dia raha nahoana ary i Lanja agny izy? Hum, dia tena tsy mety miala aminazy mihitsy ny eritreritsako izao. Fa inona no mahavariana anao am-baravarankely eto Harena? Hum. Ary tato ho ato ianao ohatra ny niova be, tsy mba fombanao isan'andro mihitsy, tsy sariaka, tsy mavitribitrika. Hum, tsa mba nahoana roy ah. Tsy marary ve ianao io e? Hum. Ary inona no tsy mahasambatra anao amin'ity tokantranosika ity? Hum. Sa isika vao tsy mahazo zaza ity no mampalahelo anao a? Hum. Tsy maintsy avy eo ihany izay ilay favy no toa namen'Andriamanitra anazy. Ka gaga anao mihitsy aho e. Tsy tsy marary, tsy misy zavatra mampalahelo. Nefa dia ny fahitako anao a, tsy mba fombanao isan'andro isan'andro mihitsy. Lazao moa, misy raha tianao hovidiana ho anao? Hmm. Tena mahagaga izany. Misy baraingo. Aia i Lanja e? Agnagny fa atao ina re? Sady agny reke lahy zao. Efa nivaliny moa ny seconde, iny ka sa hijery ny valim-pagnadignana. Ndehana kay tagny de nareo roa ry miaraka mihoagny. Kay. Aa, iro ro vilay hoagny. Vina ry valilahy agny, firy nanao fagnadignana tagny vy kay lahy ry. Soa handry atositosiky olo vro raha mahia kaosa. Lefa tsy hiziko moa dia volao agny. Eh, ty moa zao raha hasina, afaka seconde ty zo i i Lanja. Iny amizay ka tsy angalan'ny ray aman-dreniny anazy agny. Ina moa zao ry mahamay semboka anao hanositosy azy amin-dreniny agny. Taoko isika reo efa nikely soroka taminazy hatramin'izay ko. Sy efa ho tafita koa vao i vao ho rendrika agnao. Ko ny hiatoantsika anazy mihitsy anie tena ho sarotra e. Raha ny fari-piaignantsika ato ra Fred a, tena fa namahatoka an'ity kilonga roantsika ity mihitsy ny fanagnantsika. Ko ina ry mahatonga anao hanao fihetsika tahaka an'izao kay ra Fred e? Ko agnao zany ro handidy anaha? Raha niraisana nagneky ny roa ny toeran'i Lanjy ho tato tamin'ny voalohany, koa agnao ry nipaindipaindy ny anay eto soa kse fa izao heka ny anana zaza soa hailakilaka ao amin-dreniny agny koa. Ino kay ny tsy ilazanao anazy ny marina? Haiko nahoana kay le agnao ro milaza azy ny marina fa sarotra be amin'ny foko ny hilaza an'izany satria efa niraisiko sahala amin'ny zaza naterako i Lanja, manahiragna anah mihitsiny izay. Ka agnareo anie ro tapiraiky e! Fa lafa tsy izay an, an, tokantragnontsika dia mety ho simba koa fa dia. Tena nahagaga ra Fred ary fitaka be vava no nataonao anah satria tena na nangataka taminao mihitsy aho hoe mba handraisana an'io zaza io dia nagneky agnao. Nahoana agnao sy ity afara ity nivady? Tokony tsy hanandray agnao le izao ry zavatra nisy. Rehefa tsy hilaza agnao dia volay ilazako azy. Fa nahoana iaho izao no dia ampijalianareo tahaka an'izao? Tsy mba lazanareo anah ny tena marina. Efa 17 taona izay nipitrahako tato aminareo e. Izao vao lazainareo anah hoe sagnareo ny ray aman-dreniko. Ie izany ray aman-dreniko rehefa sagnareo ry ray aman-dreniko. Aa, mandehana tadiavo amin'izay misy azy an. Mba hafahafa koa izao zava-misy ato an-dragno ato izao. Kay tsy anabaviko izany i Lanja? Moa inona no tena zava-misy marina ry dada sy neny? Mandray nge lah, fiaignan'lah ry ohatra fa sa misy raha fantan'lah zao. Indrisy Ralanja, tsy zakan-dRafredy vadiko koa anao. Tsy maintsy handao an'ity tokantrano ity tsy ho ela. Io ny kahie fa iny amorom-bahetanao ferinao. Dia ny nonorsako aza avela fa fery magnaraka anao agny. Mahereza zanako, mbola hifankahita antsika indray andro agny. Misy karama ve madama ô? Aina agny ambony, misy karama ve ô? Ahoana hoe? Sao dia misy karama ô? Mitady karama. Asiana ange ny vitan'ingahy io zao. Tsy mifidy fa izay misy ro madama. Mandrosoa aty an-dragno moa aloha. Eh eh. Akory madama. Salama akory aby tsika agny. Tsa magnahy moa ô. Soa zay. Soa. Petrapetraha fa ingahy io zany ro ia de hatra ia. I Lanja re ro agnarako madama. Hatagna ambanivohitra agny aho. Iahy io managna olagna. Ina zany ny olagna misy amin'ingahy io? Nipetraka tagny ambanivohitra agny aho efa 17 taogna zay. Neveriko fa ray aman-dreniko olo nitoerako tao io. Sa nilaza an'io reo lay sy iahy fa 17 taogna zao. Noroahiny aho fa sa nazaka anahy ny ny vadiny. De zaho e, zao mitady karama aty izao ry ohatra ka mba misy aminao. Soriko aminao nefa fa afaka seconde teo aho. Vo te hianatra e. Hum, tena mampalahelo tokoa izao tantara sy ny fiaignan'ingahy izao fa ho raisiko ingahy hipetraka aminahy ato an. Feno izao ny fagnarahantsika mianaka. Mba mifagnampy isika amin'ny tao raha ny fandamindamignana ny tokantragno sy ny rehetra mba atao lahasa ato an-dragno dia afaka mandeha mianatra miadana sy avy teo. Ee, sa magnahy ro zay madama fa zay mety ro ataosika, zay mba ifagnarahasika sa magnahy. Eny ary e, de faly miarahaba anareo koa Rakolonga, vita soamatsara ny fialan-sasatra iny e. De mirary fahombiazana amin'ity taom-pianarana ity. Miarahaba izay atao hoe vao niakatra kilasy zany avy ato amin'ny seconde ato ary mankahery ihany koa anareo izay mamerin-taogna e. Fomban'ny fianarana ihany io zany a, nefa ny fepetra omena dia milofosa e, fa indraindray anie ny tsy fahombiazanao dia miankina avy aminao ihany e, indrindra indrindra ho anareo izay efa mamerin-taogna, aoka tsy hieritreritra anareo hoe lesona efa hitanareo daholo no ianarana amin'ity taom-pianarana ity fa Hevero fa lesona vaovao daholo, matoa aho zany tsy afaka fagnadignana de nisy tsy hainao ao. Koa noho izany de mitovy daholo na ny vao niakatra kilasy na ny mamerin-taogna ato am-pianarana. Magnaraka izay ny fepetra de raha misy fanapahana dia ny ray aman-dreny milaza mialoha na Raha marary dia ny taratasy carnet tamin'ny dokotera no magnamarina an'izany. Fa raha misy fanapahanao ka tsy nisy fiarahana dia tsy maintsy aterin'ny ray aman-dreny ianao. Magnaraka an'izany ny fahatarana. Amin'ny fito sasany ny orantsika, aoka mba hohajaina ny amin'ny fito sasany. Raha misy fotoagna tsy mahay mpampianatra dia mamonjy ny efitra malalaka anareo dia mianatra lesona. Zay no izy. Fa angamba antenaina fa vonona daholo ny fitaovam-pianaranareo. Nga moa neny Gady ry Lanja vao lasa complet ny fitaovam-pianarana? Hum, vao sa mba misy complet ny anah. Hay fa nanao akory akia? Hum, sa misy ve ko? Eky nahoana akia ingahy sa mba nitarina tamin'ny mama akia? Hum, koa raha sa dia sahy an'izay aho tojo. Andraso ilazako amin'ny mama akia, sa mety izao complet an'io, fitaovam-pianarana lasa complet izao ka. Nampiasa anao ary Lanjasoa Clarisse. Clarisse no iantsoana anao aty am-pianarana. Fa angamba efa fantatrao ny fepetra atao an-dakilasy a, fa tsy maintsy amin'ny fito sasany ny fidirana, ny atoandro amin'ny iray sasany, ianao nefa tsy maintsy tara ihany isan'andro isan'andro. Fa inona ty ataonao ty inona? Eh eh ramose, tsy izay moko fa iaho olo mipetraka amin'olo. Sady miasa amin'olo aho ry mianatra dia vao manao tao raha heky aho zay vao mandeha mianatra io dia zay ry mahatara anahy io isan'andro. Fa ina? Miasa no mianatra? Hum sady miasa iaho ry mianatra. Fa nahoana? Aia ny ray aman-dreninao? Tsy managna ray aman-dreny zao iaho ramose a. Mampalahelo kosa izany mahazo anao izany e. Nefa ny lalàna lalàna ihany e. Manjary mampanahirana anahy amin'ny mpiara-mianatra aminao aho ny hanikeko hoe i Lanja dia tsy maintsy ho tara ihany. Fa nahoana raha agnao ny tara dia tsy ho bedesina? Ary rehefa ny zanaky ny hafa no tara dia horoahana ve? Ah, dia asa anao igny ramose fa dia izay moa ny zava-misy iaignako. Izao izany e, ireo mpianatra manko milaza ho bebe loha indraindray. Tsy mino aho ka rehefa mirava dia tsy maintsy hateriko agnao an, ahitako izay toerana misy anao izao, na ho marina na tsia ny filazanao. Tsy magnahy zay ramose raha ohatra ka zay ro hatokisanao anahy fa afaka aterinao aho rehefa mirava. Io andre ramose ro tragno misy anay. Ay! Ity aty. Eh eh. Tsy an'i Madame Viviane moa io tragno io? Eh eh, anazy indrindra fa angaha fatanao i? Amin'i Madame Viviane zany ndry mipetraka? Eh eh, ao indrindra aho ro mipetraka. Eny ary e, fa dia eh, hilaza aminazy aho ary mba miezaha ihany koa ny hoe atao voalohaloha ny raharaha e, mba hatraranao ny fidirana amin'ny fidy sasany sy amin'ny ray sasany, fifampiresaka agnay. Eh eh, ah dia mba agnao moa ro mahalala ze ho resaka ataonao agny fa iaho tena samy masaky mitarogno aminazy mihitsy. Mahereza Clarisse a, dia veloma a. Eh eh, ndao ry veloma ramose. Hay dia efa mahitahita koa agnao ty ry Jeannot a. Fa mahitahita amin'ina koa izay ry Harena? Hitako an'igny mpianatra ao anaty-herinao igny. Ry lanitra ô! Inona ty loza lazainao e? Efa tratra agnao fa aza be resaka koa rangahy ty a. Eh, Soriko aminao ry Harena, aza dia diso saro-piaro loatra agnao fa igny zazavavy igny Clarisse moa no agnarany ao am-pianarana. Mampalahelo be ny mahazo an'igny kiala kely igny eh, satria sady miasa izy igny no magnenjika fianarana. Amin'ny maraigna vao mifoha iha, miezaka matsaka rano, mampiripiry tragno. Amin'ny atoandro misy raha hafa ampanaovina azy ihany koa e. Hany ka tara ihany an-dakilasy. Rehefa nanontaniako anefa izy dia milaza izay olana izay ny hoe sady miasa amin'olo izany no magnenjika fianarana. Fagnaporofoana ny eh, fahamarinan'izay ny hoe tena mipetraka amin'olo tokoa ve ia, izay no antony nagnaterako azy. Kay mipetraka ao amin'ny Madama Viviane i. Tsy te hahalala an'izany aho fa ngao aza mandainga eo. Sa rehefa hitanao oa samy teraka koa dia mitady kilongapela hitirana ao ambadika any koa ngao? Ry Harena miangavy anao aho mba tsy hieritreritra zavatra hafa mihitsy ianao e. Tohizo ihany moa ee. Fa hono ary Clarisse, manao akory ny fitondran'i Madame Viviane anao hatramin'izao fotoana izao? Ary ianao anie mba tsy taratara koa an. Ah, hatreto aloha dia vao nasa misy olana ny amin'ny fitondrany anahy. Fa araka torohevitra anao iny moa dia mifoha amin'ny telo aho amin'izao manao ny raharaha. Izay no mba tsy mahatara anahy io. Eh, tohizo hatrany ny fikirizana e. Fa fianarana tsy haza moramora e. Fa tsy maintsy mila fikirizana. Hivaly aminao rehefa agny afarafara agny. Misaotra betsaka anao ramose. Azafady hoe madama. Fa ahoana kay? Mba rarao ny mpagnampinao mba tsy hagnodingodina ny sain'ny vadiko a. Ny mpagnampiko? Ee eh. Fa magnodinkodina ny loham-badinao manao akory moa izao ry madama? Iaho anie ny vadin-dramose Jeannot ô. Faly mahalala anao madama. Fa andraso fa na iaho ara hagnara-maso anazy izany manomboka hatreto. Fa na iaho dia ataoko mahity igny re re hotraka marina. Ah, zay moko. Le trasako mpisefarako sa mandefitra koa aho. Eny e. Miteny aminao fa hagnara-maso anazy aho hatramin'izao. Misaotra betsaka anao aloha niteny an'izay. Ha, koa i Lanja no sa niaraka amin'ny lahy nody atagny tozo? Hum, tsy mba fantako mety vao na variambariana amin'ny namany agny angamba ny ko. Eko hitanao moa mama, ny tegna ny abelako mety mba laidaisa agny eko. Ya tonga de roso tagny aloha izy teny rava. Zao zao gnao fa avy aty. Isa mba mahalala mody sy mirava. Ny tao raha zao tena voana be. Ataony nga haro hahavita hanao an'io koa e. Tosika raha fa avy ato. Hay, tahia ilay kala. Hay, tahia tahia nina sa ingahy ro tahia. Tahia zany ingahy io. Zay vao miditsy ny tragno. Hay vo zao andro agnay madama vo nirava. Itozo ny raha samba tagny an-dakilasy. Lenga zao mama, lenga zao. Ataony ingahy raha sa fantako aby nga raha ataony ingahy io. Raha reko aby eny zao. Ary ahy sa mba nampianatra an'ingahy hangala-badinona? Nge dia hanome veka anah mady ingahy. Tena baraingo aminahy madama zao raha tarognonao zao fa iaho nahoana? Sa mila valin-dresaka lava be ary lanja. Zao dia zao ingahy dia horognony etakely dia mandiana roso fa sa hagnala baraka anah amin'ity toerana ity aho mba olo songoin'olo volo ihany amin'ity tanàna ity. Aa tena mialà tato mihitsy ingahy. Nahoana kay aho? Mpangala-badin'olo hoa ingahy. Nangala-badin'ia andry aho e. I Clarisse. Akory ramose. Fa hoy aho miaraka amin'ireto entakelinao ireto. Fa misy inona e? Ndroany madama re ah ramose a. Fa ndroany nahoana nangalatra ve aho e? Ah, misy olo milaza aminazy hoe fa miaraka zao isika. Fa reko izay toe-javatra izay ka mahereza. Fafao ranomasinao io. Eh, ramose. Dia izao no a, ny andro ty efa hariva be ity. Misy namako izay dia ampatoriako agny androany. Mety? Ah, mety re izay raha ohatra ka tsy mampanahiragna anao. Misaotra betsaka anao ramose magnampy anahy. Andao ka, andao ho agny tsika. Azafady re madama mba misy raha resahiko aminao vetivety. Zaho an, efa noroahiko tao zaza igny, efa samy naha koa dia efa tena samy mba tompon'andraikitra amin'igny koa iaho an, na ny momba ny resaka niresahanao taminahy igny fa dia izay ifagnarahanareo agny. Ahiako efa mianatsa ny komodimody aligna izay ny zanako mody aloha isam-bavy. Ah, noroasiko tao fa samy mba hitaiza zaza maditsa tahaka an'io aho. Kay, sahaza anazy zay. Fa ny koa ilay trasako dia tena samy lako mihitsy. Ah, dia atao Tena voagny. samy lako. Atao voagny mihitsy. Mm. Eh, roso tokoa agnao ty ry lanja, hiapara ia koa. Ze aleha ty magnegny sahogna aby. Lefa ho avy tokoa ny samety de mpasaray sa homby vava a? Aia koa zay ry toerana mba hipetrahana. Igny, igny likala sy vagnona igny. Ia zao ry Harena? Igny ke, igny, matiko igny androany. Telo mpangala-badin'olo ty! Telo mpangala-badin'olo ty! Eh, Trasako Harena! ihany ty! Harena! Tahia ty! Trasako ihany ty! Tsy mety zao fa misaraha. Ataoko mamay ty no. Asa misy raha fantako an'izao. Vonjeo ro ara ramose. Izao ny entako miparitaka aby. Ah, nonours. Ha! Zafy ty madamako ty marina. Harena, mba ampio ry Clarisse a, aza mitaky heloka azy ianao. Ao fa velomina e. Harena ô, harena ô. Madama. Efa mitambelogna. Ay, zay. Ah, nanao ina re aho? Asa, nonorsa hozy ny filazanao teo rehefa niparitaka ny entakelin'ity zazavavy ity. Hmm? Nonorsa? Ok. Mba savao kely hoe ny agnatin'ny nonorsa io e. Zao savao kely ny nonorsanao ry Clarisse a. Ndrazo ery. Hay, ity misy taratasy dia misy sary koa. Vakio e. Ho an'i Lanja. Ho an'i Lanja. Miala tsiny aho raha mandray ity fanapahan-kevitra ity. Tsy sanatria mahafoy anao fa hitady izay mba ho avintsika mianaka aho. Hajao i Hasina fa izy no solon-dreninao. Nanoratra aho satria tsy fantatrao izay ho avy. Veloma zanako, hoy Harena reninao, tsy mahafoy anao. An? Ia ary ity Harena ity? Io agnilanao io ry Clarisse a! Agnao izany ro reniko? Voalazanao anaka, ahy tokoa ry reninao. Ka aoka mba tsy hiaraka amin'ny vadiko agnao. Izao ry Harena, mahazo matoky ianao fa fifampitondrana amin'ny maha mpianatra sy mpampianatra ny anay sy ity zazavavy ity. Fa tsy nisy n'inon'inona e! Fa nahoana kay dia nafeninao anahy tao anatin'ny taogna maro izay nivadianantsika izay hoe misy zanakao agny ho agny e? Indrindra moa tsika tsy niteraka. Nahoana ary dia nampijaliana io? Nahoana raha noraisina hipetraka tany amintsika? Tsy nolazaiko anao tokoa izany ry vady malalako, satria aho matasa anao. Mahereza ry Clarisse a! Ay moa zanako agnao izany? Lanja ny aina Clarisse tokoa manko ny agnaranao. Mazava ny raharaha. Voavaly ka ilay baraingo hatrizay. Baraingo hatrizay.